Oatina ô! Ô papa! Antsôva tô de zokinah igny. Azôvy Katy! Ya Katy! Ya. Oa Katy! Katy ô! Misy ino moa izy tô ka olo mbola mandrimandry nareo efa magnantso edy. Ana antsôviny papa. Hum ya za ve avy. Ah nagnankory papa? Ana zany karaha nagnantso za. Ya mitady anah zanako mantera. Ah ya. Ah hitanah zanako e! Ana iza anie fa mahay geda agnatin'ny tragno tô ato. Tsy mahay zaza fa mahay geda. Ka raha tiako ambara amizany, anaro alefantsika mandeha magnano masera e! Hitana tsara baka le cas mahazo anah zany. Tamle didy be nahazo anah agny zany tsy miteraka iky. Satria aho nalagna tragnonjazanah. Ary olo lagna tragnonjaza zany efa tsy miteraka iky. Ary azoko antoka fa tsisy lalahy hanambady olo tsy miteraka zany. Ka anaro alefantsika magnano masera e! Tsô nahantra ny tragno ato fogna. Ya, marigny zegny papa e, ale izy mandeha agny fa sady za papa tsy mahatarimy i lasite, ake tsisy lelahy hampaka-bady i lasite olo tsy miteraka i. Aza atao magnanjany ty nazokin'azy ty tigna magnanjany fa iny tsy sitrapon'azy e, fa noho ny aretigny nahazo azy zany nahatonga azy nididiagna nalagna tragnon-jaza zany. Zany kony papa tsy tia ty e, za papa tsy maniry ty azy satria zahay olo kiboreko fa le izy tsy miteraka papa za tegna tsy mahatarimy io e, tegna marigny zany. Mbô mafy ty nafalaigna zah tô eh, zy matoky vatagna mbola normal tsisy raha afaka agnatin'ny haignina zah tana magnani ha, henaniky izy tô tsy sitrapoko moa aretigny nahazo fogna eh. Ehe eh, ajanony agny koragna zany eh, mahereza zanako anah zay kivy fa zay angamba ny lalagna nagnaovan-jagnahary anah zany. Zao izy papa eh, izy tô koragna ataontsika nambariko anareo tsy tamin'ny omoaly fa anah zay aminjay nitariko koragna zany kay tsy maintsy ambariko anah fogna le raha tiako volagniny aminah. Ino eky zany? Tsy andeha hagnano masera moa? Ehe, tsisy resaka zany papa fa koragna hafa be raha volagniko aminare. Ah, andeha koragna anah. Hum, afahamorogno vandy koa izy papa. Anah mandeha fô. Vandiny zany papa, izy elifaso akagny fô. Raha volagniko ny tiana mbola tsy hainareo be, anah fa manao raha tô raha zah magnano zany, matokisa tina fa zah tô tsy doko aminare akato jusqu'à mandrakizay ô, sao de ny fodako akato mampalahelo anah. Sady raha hitako aminah i bkatinao hiady anjara lova akato nefa ndreky tsaroavo fa zah zoky be tsy maintsy mahazo izy alohaka. Hatreto aloha mbola tsy resaka lova zany e! Fa mikasiky ny ho avinah zany no agnaty lohanakazy e! Fa tsy resaka lova zany malôha. Zao izy papa e, tsy haiko izy tô niany na mety aminare fa na manankôry fa haiko ndreky izy tegna ho mety aminare satria o vavaben'ny zandry tô hany karaha fa mafy be. Zao izy, hitanareo e, misy lalahy zay okagny ampakabady zah amaregny sy haveky. So de tamiko aminare fa avy any akeny tsaratsara ny raha mbô fisakavy volaigny mialoha. Mbô fa hainao ry zany tsara be ndriky anah tsy miteraky, tsao baka ny fotanah lalahy zany, na tana miteraka fogna anah. Zao izy papa e, alors ka zay sy ravinantonah zany nikoragna fa nambarako azy le ologna anah le hoe zah fa tsy miteraka, de za avy aminjegny igny, eh ozy izy mô. Zany ozy izy tsy magnino fa mbola misisiky fogna izy mety tiany marigny zah matoa izy mbola misisiky am raha magnanjany. Moa mbô tsara fagnahy lalahy zany e ka oe aiza kle vehivy tsy miteraka ndeha mpakariny vato fogna. Hum oh akotragnanah fô ize zany e ka tsisy raha marigny aby ze zany papa e. Na zah tsara vatagna be magnantô tsara sôra tsara ndraiky nisy lalahy nampakabady zah sitraka ekenany fa nalaza mididy am tanagna jiaby tô anah tsy eto misy lelahy angalanao e. Volagno aminay ny marigny, zah ndeha hagnano koetra ho afa tsy papa kenkilifahina. Eh Tina, heky aminah na manginangina fa na niany ameko tefaka za mba na mitovy vatagna aminah. Nagnino? He, atsika niany zala fampitaritaka eto e, vatagna fa mitovitovy tô ke mifampagnorohoro, atsika niany zala sôma e, papa baka arbitre antsika eto niany. Oa papa io niany ameko tefaka zanakao niany e. Eh, anah malefaka za zay tô, ndana mandeha andakozia kay. Ma tsy tiako baka paparaha tany e. Zokinah kony zio e. Ih makorely e. Nda mandeha an-dakozia kay anah mandoky. Marigny moa ka ty raha nivolagnina teo hoe misy olo angala anah zany. Oa papa za moa ndreky navandy taminah o aveke olo zany e maraigny ndeha hingala za. Zany tsisy problème, problème anah jiaby fantantaraiko taminazy fa noho ny fitiavany zaha nikehiny fogna. Azô moa hologno zany. Oa papa, olo hena loatra kony zany e. Azovy eky zany. Ziboka papa, le olo mpagnarato rohy. Hena za, le fidirantsika lako igny. Franco moa? Ia, nankory? Hein, ingahy sarotin-drabe eky tsy hiteraka zany? Aloka regnano zany maloha Atantsika taratasy ary mila mandeha am commune ary misaoratra zay vao za magneky. Wa papa izy na sarotin-draha fa izy tsy sarotim-pitiavagna hitanao mariky fitiavany zah ho avy ake izy maregny izy maregny avy ake volagninao le fanaovagna taratasy ndry commune zany. Ya, ingahy zay ndraiky mbola tsy manambady ary mitady vôla zegny zay ô, fa le mahagaga za fogna akaty izy angala vady anah nefa tsy anaranaka zany, zany aloha tegna mahagaga za raha zany. Azôvy papa, azôvy angala vady azy? Ho azy aloha. Mbola nivonivony tafo anah zaza tondriky fitiavan-drahinao i. Oa, mila haiko boka ragnako sao de ho agny ndraiky fanôjy agny ndraiky tafanjegny za izy. Amaraigna na mahita azy fa za meky aby. Zao izy tinao e, atany franco ino moa na ery le biry ndriky ery leopold fieritrereto zare lalahinahy fa tsy nihinahy zany raha iasana aloha. Ah franco igny ko ndraiky tegna manambola marigny e, sady igny atako hevitry fô iarahako amin'igny na izy fa vadin'i zoky zany. Ary dikan'izany katy atsika tokony efa magnomagna niany e, satria o amaraigny tegna fety be maraigny. Eh marigny zany pape atsika tegna hagnomagna. Kay zany Seriky e! Ino hevitrintsika amin'ny kibonah tô ary raha tô mahay ho geda ary remandreniky mbola tsisy raha haindre mikasika izy tô mankôry eky. Ah, anà aloha miambimiambigny hely aloha tinao e, tegna mbola picsou de la raha magnanjany. Anà mo angala baraka zaho, sakafo ambariko anà tsara anie tinà zay io mbola mianatra e, mbola classe de terminale, ary zay hitanao ato ato confinement io karaha tsy doko eto za zay e, andeha iny Diego, vita confinement hody koa za, amin'izany tsy haiko karakara le kibonà fô mangala sisiny hely aloha anao e, zany efa nambarako anà mbola picsou za. Oa Léopold, k'efa voaboka za zeto i hingianà, de atako akôry? Oa, karakôry chérie? Anao efa ela be nandigny za teto. Oa, karakôry an? Oa, ia. Chérie oky? Ah, ia, ok oe, bonne rêve re de bonne ambiance. Ia, batena fô le kely problème. Zay e, ok tina oe, managna mazahoa anao. Oa, karaha nandeha ndraiky izy. Azovy moa ologny? Ehe, izy igny raha olo namako amy quartier-nay eto fogna. De sady nandignindigny anah zay nikorokoragna teto. Zegny? Ary ke ino moa le problème bataiky zegny ino? Hitanao edy izy le biriny edy e, zahy baka bikibo, ke izy raha tô mahay geda, de tsy haiko amizay raha ataoko, ary raha mbola tsy hainy ray aman-dreniky, fa tô koa hainy ray aman-dreniky zah maty e, asa ino hevitry? Oah! Zy moa resaka kibo zegny ka ambarako mbô raha hafa. Raha mbola tsy hitanjareo i, ambeso izy hitanjareo igny agny kôsika avy efa mikorotoko aminazy. Zegny avy aminahy e. Ary izy koa hitandre hanakory eky zah e? Ah, ia, izy koa hitandre moa takory e. Hitandre ody le raha. Fa na ndraiky aza be magnantegna za loatra am raha magnanjegny fa za hitanà olo mpandalo e. Tegna marigny zegny. Raha tegna de nahitany tsy hitako nisy ka ambarako anatinao, izy tsy nagnamboatra tragno fogna e. Koa fa nafy confinement ato mou nifody raha jiaby za hitegna izaho lalagna ato ato hodiko eh ary mbô hitanà zay te mbola naro satria boka gagno jiaby namako niasa te regny efa presque nody aby jiaby fa za za zay raiky tavela aketo zay ke za hitanà zay amy tunnel agny afaka asa hizaha lalagna eh saika nambarambaranà za zay diako aminahy fa handeha za io eh volanky aminà tsika fa rasarasa dia. Lehilahy jiaby iarahan-tegna zay jiaby magnano milefa adidy aby jiaby. Anà le biry miala keo afangaroharo zahana izy zany tsisy te hitana ahy. Oa! Karaha nagnanjaigny ndraiky. Aa izy koa magnanjaigny basy za fa hiala e! De taizay tsara beky ny zaza koa miboaka ake de taitazay ho agny fôky izy de agny koa na mamorogno agnarana anazy igny. Ary za tegna nahita sôra ngiahy tegna nikoragna taminah ty talôha igny mitovitovy amy rabodity fô ngiahy igny e! De ka karaha nihinazy fô raha io oa! De ataovy ameo ahy zegny raha io e! Za tsy mila zegny. De veloma tinao e! Taiza tsara ny zaza ko mbola miboaka. Sady na izogny na tsy mahavoazaha ambarako ana tsara be tô miboaka soamantsara ary fa sady fa tsy affaire anah lasite mikasiky kibonah tô lôsonao. Bon! Mazagnahary e! Miasa lôha eky za zany amy kibonah tô e! Ary tompon'izy tô tsy heky na Léopold na Brian. Zare roa samby milefalefa aby tsisy te hagnano baban'izy tô. Mbô zovy eky maty za e! Tô niany mbô itadiavako hevitry fogna mandrapahigidazan'ny kibonaha itadiavako ologna atako baban'izy tô. Ya, matoa moa zany za nasaky niboaka avy eo nanolotra mari-pagnajagna na hoe moletry taminao igny ray aman-dreny a, tegna vogno zany za io a ampakatra zanakao vavimatoa ke raiso tompoko haja amam-boninahitra zay namegny anareo a ray aman-dreny ka marika fa vogno zaho amelogno zanakanao ary tsy saratsarapoagna ary vogno hiafy hamakivaky fiainagna ambony tany aketo. Tegna olo mahazoa raha marigny anah Franco ary tsy nampoiziko anao ho tia zanako i. Hitako fagnajagna natanah io ary raisiko fa nefany misy raha ambarako anah. Oh papa, afa hainy raha jiaby zany, tsy mila mitantara zany aby na. Aha, na zany ka teo ampodika aminazy fô. Zao izy Franco eh. Aa. Tsy miteraka zio eh. Zao izy papa, zanakao tsy miteraka zany tsy nasiako olana ary tsy natako sakagna tsy hamitako vadiagnanay roa. Ka noho izany tsy zany lasite sakagna tsy ampakarako zanakao Katy fa efa haiko hatrizay zay zavatra zay. Ny tanjogno anahy mila izy tafiditry an-tragnoko. Aho koa izay mihevitry makasika izany taranaka zany. Afaka manangan-jaza zahay, afaka mitarimy zanaka havagna zahay fa tsy any problème papa fa ny famelanao azy ho ravaka an-tokantragno anahy. Tegna ankasitrahako raha volagnina zany zanako lahy. Ary eto zany zaho mitsodrano anareo aleo alasagna am tokantragno ary mifandefera. Zao angamba ny anjara nomen-jagnahary anareo roa. Fa raha ny fagniriako za babanareo Ary aiza no mba hisoratra amin'ny commune? Zay aza no tegna mba fangatahako aminareo. Ya! Aza matahotra anah papa fa amin'ny herinandro io tsy maintsy ampidirinay izay zavatra izay. Hisoratra amin'ny commune zahay an, de amin'ny manaraka magnano mariazy am-piangonana amasinina le raha. Fa tsoriko aminao papa fa tegna tiako amin'ny fo tsy miangatra zanakanao io. Aza mitebiteby eky ianao fa hoe. Hamitaka azy za sagnatria nasalasala amizany. Efa lavakoron-dambo nambolen tsahogno izy atako zeo io, raha efa hitako mbola nidirako fogna. Dikan'izany vogno zaho hiafy ary handefitra amin'ny raha jiaby mitranga akeo. Zay ny makasika an'igny fa mankasitraka anao papa nanome tsodrano anay ndraiky zanakao makasika zay zavatra zay. Ouii! Tsy maintsy hipetraka amin'i ry zoky agny zaha mba hahafahako hitarimy kibon'ahy to. Satria baka haiky ragnako i malaigny zaha, anefa ndraiky izy tiako e! Oa! Ary anah ndraiky kiraha tsy magname courage zokinah ty na. Oa! Izy igny tiako ntsika idignako e! Hitanah ka ty oe, enga anie mba haharitry amin'ny vadiagna anah zoky e! Sady mba ravoravo koa zaha nahazo tokatragno ana. Ya zandry e! Ya misaotra amin'izany fa zay tô mipetraka antafiampatsa rô hagny ke magnarato hasan'ny ragnanay manjary mamangivangy zaha akagny raha ohatra kô mbô te handeha amin'ny tany misy zaha akagny. Humm tiako zoky e, fitiavako draka zay zaha mamangy ery fô isan'andro. Ehe, ary ho tamagna ana ragnako hely e, satria isaka zay avy Miasa rano avy agny drakaka, laoko, ehe mandresatra fomagna antegna amizany koa homagna edy tsy mahalany izy ke zahay baba andeha e, tonga de andeha zahay fa misaotra betsaka tamin'ny famaliagna ny fangatahagna anay ka dia Andriamanitra ny fiadanana anie anome fahasalamagna anao akato fa zahay ndraiky mamangy vangy aketo aiza matahotra anao baba fa koa za isaka avy makatra andranomasigny magnatry ro aminareo aketo za satria managna vinanto mpagnarato tsy mijaly ro. Ah ya ehe omen-dalagna anareo Zanako isany eh! Izy le efa nivolagniny igny eh! Mifandefera eh! Mifankatiava tsara fa tokantragno zany fiafiagna! Zay izy. Ehe, misaotra fôky amizany papa fa zahay iveke handeha e, zay kofa mandeha lambanah rendriky tsy indesiko satria zy tsy nikehiny ravinantonay agny indesigny fa akagny fô zah mamorogno vaovao ke ameko tinah lamba re foko azy. Hehe, tsy hainareo ka misy zah fa avy akagny, ataoko mazatra tsara be ragnah. Azalahy! Ody! Ato! Mandroso azovy koa moa zany aho. Wa! Ino koa moa raha tiana auto Léopold e? Ss! Na salama tsy tana za moto de efa koragna magnanjany tana. Ehe tampoko aminahy loatra. Salama. Ya, salama. De antony nandehanako aminah tô zany hirasa vôlagna e, za io tegna andeha. De zanakatsika tarimy tsara e, zany fangatahako aminah. Ary za io andeha agnatitregnaragna tô hagny ataovina agnaragna zanakatsika. Mbô fangaviagna ninakahy. Zay. Oa Léopold, agnatin'ny problème za zeto ingiana. Aza fa mikiby be fa ho hita tô za ngiana za rô tegna tsy magneky zegny fa ndeha antsôviko papako e. Ouh Aza misary lefaka mipetraha tsara mipetraha tsara hein Tatagniny anah moa za hilefa zany tiana koragna mbola milamy edy babanah zany aza antsôvigna e Zao raha koragniko aminah kibonah milamy bontsigna ake fogna na koa mahatarimy zanany ke anah olombelogno be tsy hatarimy zanaka Anah tsy arian-jagnahary zany. Ma, mafy aminahy eky raha magnanto Léopold e. Ke saiky nanagna raha nagnanto azy eo aminakaha. Ary na ino moa vahiny entina tsy ampidirigna an-tragno fa eo mikorokoragna an-tokotany eky efa nareo roa. Oa, izy raha namagna fôkony io e, namagna mpiara-mianatra i papa. Juste hoe mba mikorokoragna ke zay samy terminale. Ah, ary nahita tato zanako nagaga zaho. Karaha naina landilandy naigadaigada vatagna, avy eo nanjary tia torimaso, avy eo mandoandoasika marandraigny, tsô mitoe-jaza na io e! Ah eh neny zay fô za handalo tinao ô baba oay zay e veloma tina tsy hoe milefa anah za baba e regninah. Hein! Tsy mazavazava ngiagny tina. Azovy tsara zigny e! Oaha! Izy igny namako za taminah te igny ke! Sady za papa za ta bikibo zany e! Ana mora hijoro raha tsy manjary aminakaha! Za tô rô papa za ta zany tsy tiako e! Hein! Afambarako anah tsara be tina! Kô bikibo ke tsy manambady, roasy agnatin'ny tragno ataonah fa za tsy mila anah! Hitanah tsara zokinah zegny! Zegny akagny izy mipetraka tsara, tsy raha isan'ny lôha! Nazo vadiagna. Fa nataogny hiterateraka tsy manambady aky. Anah tegna roasika anah tegna marigny zany, za tsy mila anah. Ya papa sady ekeko ka tsisy zany lasteba na zinkolo nandeha lehilahy igny azony sekasekanare fa tsisy dikany io e ake tsisy olo bikibo zany ma zay fa za basy ndeha hindoko papa e. Hein! Misy raha tsy mazavazava. Demain n'est pas loin, tsy maintsy hitako fô ny hiafaragnan'ny kibo zany. Mah maty eky eh! Ary kibo tô tsy maintsy ho geda, ary papa hanao raha zah zegny kô ho hitany kibo tô. Mah ka misy boka antegna tsy maintsy handeha amin'ny ry zoky agny moa hifoha akato eh satria papa tsy maintsy hanao raha antegna izy kô hitany izy tô. Ary igny tsy maintsy hakorontako zah kô avy akagny, vadiagna ny zoky igny. Wala, raha ny loto tinakah nivongovongo hentigna avy agny e. Ehe, mangômako ninazy io kôfa niala aminay akao e. Sady papa ka masiaka nahay niafako ny zeka rango nandeha nanah igny e. Sady zahy handeha tô malôha e, hipetrapetraka tô malôha zah zoky. Aa zy moa zany arena zany nahazoazo aigna ve na landilandy? Hum, tokony karakara i ragnao i tagny donc e! Ary na ino moa papa nambela nahoaka ke tsy ampiditry mama kely izy agnatin'ny tragno zany akagny? Ooh tsy maintsy tôra alika izy koa takatakako misy mama kely zany eka ah tsisy don an'izany. Ary aiza moa zoky ragnao ô? Eh izy kony nandeha an-dranomasina efa tokony haviny ihany fa ya tsy haiko zay endriky mety fa ho avy. Ary aiza moa samboranahy amin'ny tragno tô ato ô? Sa tsika hiaraka mandry akato tsika jiaby? Eh mikalibano ka agny samborana. Le mangaga zah bka namagna ny fihevegnana tampoko be magnantoa zah tsy nampilaza amy ragnanao nefa anah fa avy tampoko magnantoa tô niany kony rô raharaha ady fivolagnana izy tô aminazy eh tsy aby asa kehiny enao niany sa tsy kehiny. Apa! I bka tsy maintsy ho kehiny fogna e! Ragnany ka tsy ho tiany, tsy possible za tsy ho tiany. Ia, zany baka ndraiky tsy maintsy hikehiny fa izy koa mipetraka aminay eo akato magnano tambagna de tsy raha ohatry antsika nipetraka tam papa tagny fagna eo aminah fogna anah. Zany boka zoky hafa anie am papa akagny e hafa aminare ka tô na olo fa nanoka antragno tsy maintsy magnano zaha. Ary tanatinao e anazy koa tegna vogno mipetraka aminay sorisoritana hely hay aza sikisikinigny fa ampiditry fakapagnahy am ragnanao akato afa ialahy oe afa volagniko aminazy e zany. Ary tsy hainà moa fa zany mintsy ny tanjognonah e! Tsika niany mbô mifampi contre fô tsika agnatin'ny tragno tô ato sa zao tiany tiany. Oa! Anao ndry kara tsy mivôlagna! Izy koa tsy mifagnaraka aminà raha volagniko zany tsaratsara aminà mandeha mipody mipapaka agny fa za tsy tia fisikinagna magnan'io. Sady za tô tsy hagnano zany. Tena juste le tô le sikiniko tô fogna aminah fa jiaby fa napetrako antragno akagny fa presque lamba lavalava fogna izy nindesiko reo ka. Oa Katy e! Katy! Ô! Ampidiro edy lako agnatin'ny panier maro aby reo fa avy eo amboary lambanazy za ndeha hivarotry izy tô bazary be akagny malôha. Ah ya! Alô tiana hoe ndeha ampiditry lako zany fa za niany tsisy tonga baka avy aiza mbô malakilaky vita. Ha! Ragna! Karakôry ragna ô? Karakôry e? Ha! Nafitafiriagna manao ô? Ehe zay mbola voafy fô ragna. Zany eh eh, misimisy namagna eto zokinao ndraiky toy agny, ke zao izy eh, za io hitanareo reraka fa nandeha andranomasigny tagny, ke aleo dônko are roe ndraiky mandeha mivarotro fa za teo saika hivarotro izy io fa aleo fô ke are roe misy namagna mandeha agny areo eh. Ya, sady za mahavita mandeha magnatriky zoky mivarotro e. Zay, lako akao garaba roe regny misy azy de drakaka moa agnatiny reo panier be reo iagny, efa are mahay ze fandehany akagny eh, za juste nangala fô raha natako. Ary izy koa hafaka basery raha gnanambo mandraoa hely fo fa tsy razevy bazary avy agny ko mbola voahandro. Ama zay le tsegna tsy vitako igny edy e! Ya, mandoky ndraiky mbola hefako fa manasa kapila tsy vitako edy e! Tsy ka volagniky ze zany. Eh zandry ke mbola voasasa kapila zany mbô vitanay avy akagny. Zay, ndao, mikandra anareo reo basy koa zany fa eh! Maty aby andilagna jiaby ny velona akagny satria rano takatra ragnony nody baka antegna toy nanorotry rano avy tagny. Ah eh! Tsy maintsy anaovako tampody fo fô raha ato niany varotrinay koa fa tsaiky bazary zah niany raha mimpody hely tsy raha hainy zoky zah mifalitry ny zah fa izy ary haiky be izy tsy maintsy mila massage fogna andilagna anazy reraka avy niasa izy ooh haiky manao an'io. Soloatina lamba aminah io e, izy koa tsy tiana halagny. Ia, sady tô zoky tsy potehiky am lagnin-draha io eh. Oa! Zaza tô mora lefaka tsy ekena misolo lamba fe tany ragnana. Oa! Ta marigny mô ragna igny te tsy azoko ogno azafady eh ragna za handeha andakozio agny. Misy saigny hafahafa zaza igny, androbaka tokantranoko akato, roasiko ato igny fa raha vao tsy mahay miaigny, hein! Ndao ary. Karakôry Manafilahy? Ha! Ty le zalahy tamin'ny andro raiky igny. Ah, karakôry ingahy be zalahy? Ehe, anà zegny tsy tahita. Raha ankôry moa anà dia naparaka azy be ato. Zay i hoe hoe fô fa zay i zalahy handeha Diego eh, tegna marigny. Oa zalahy. Ary natao mba ho aiza e? Ah, hitanà boka takatra confinement toy, antegna tô handeha fô eky e. Ho aiza moa zany? Ah, lavidavitra e, hody zahay, andeha Fianarantsoa agny. Fianarantsoa? Ah ah. Ah ah, antsika tô boka samby hiala. Aiza moa madame nareo ô? Madame, madame naha? Ah ah, tinà zegny? He! Ho za eto rô. Ah. Tsy ndraiky zanakana aminazy. Ah, tsy matimatika tsara be koa ny raha igny. Ah, fa nihavo zany fa ialako reo e, tegna marigny. Ah, tsandrika na miaraka amizigny koa e. Ah, tsy marigny. Afa nambelako agny igny. Ah, pa, anah tegna izy, za mandiniky zigny tegna nihina. Ary zalahy koa fa na agny izy e, tegna zipo izy fa satria za indeha Diego za, helahela koa za mipody. Ia, anah boka mbola mipody, za koa fa magnagny defa agny edy e. Eko anah mizaka problème vao anah na mipody aketo. Ah, eh zany baka rô zanakanazy aminjany tsy efa geda, araiky be izy tsy maintsy hagnano lalahy, agny ngiahy magnano baban-janany agny ifampiritaritaka agny. Hein, dikan'izegny marigny fa raiky nieritreretiko, dikan'izegny antsika roalahy tô i mpirafilahintsika i. Ke nankôry? Ya, bon, Tananga, raha ambarako anah zao, za fa tsy mila amin'ny hikoragna aminah lava eky zah e, satria isaoragna fô nandre fa haiky anah io, fa karaha zay tany e, zanak'anah tarimy tsara be, fa zegny nihina malôha, ary zah nandiniky tsara be, anah ozy nandroboka fiarahagnanay roa igny. Hum, vavanà le kely môramôra, za koa rô talôhakanao sao de tsy hainà fogna e. Nagnino tsara be io, anah mavandy, hadanino moa nampianatra hely karaha io. Ary anay ko mbola zaiky matify fagnahy koa e. Vôlanà anie hainay anie anà miasa e. Vôlanà iarahanay hômagna. Ary zay tanàna hay costaud fô nino. Vôlanà amezanao azy tonga defa mandeha aminakahy to koa. Ary dikan'izany kôfa natako calcul koragnanakahy zany zah tiantiany. Vôlanà fô nandraha tsy tsy helihely karaha izy inona karaha olo ikoafy regny. De za amizay tegna beau gosse. Za mitsanga tsavy tsara de ndà anao e. Ary sakafo ambariko anà lekely. Ary sakafo ambariko anà lekely. Za ndray mahita anao efa karaha trandraka agnaty ala regny. Ooh anà mila popoky ake nareo a! Tsy tiako atao trandraka zegny zaho aa. Bon, ok zao kila trandraka e! Ataovy agnaty menimena aleky, mahageda kibonà lekely, re hankagna fô jiaby reo akamba anà voky vola kanonganà zegny. Sakafo ambariko anà tsara be lekely, vôlanà nahageda boko anà toy, vôlan'ny lefaka, hoaniko vôlan'ny tsisy fagnahy. Ary ataovy tsara agnaty lôhanà leky, anà lekely tsy tavela tanimboanà hoany. Dobo an-dalagna anà mibalabala tevagna tobily arahanà. Heheya! Apah sagnatria ny vavanà lekely e! Ambadiky bombo 133. Anà ko rô mandeha lavidavitra e! Avy arô anà fa rrr mihodigny tobilinareo avy Tananarivo agny. Hehe! Anà rô mibognosagna e! Ô zao kilahatra ndraiky e! Sao dia mbola misy cinquante mille aminao agny e! Reveko hely aloha ka za handeha. Ah! Tsy zakako eky raiky zegny. Ah! Toa tsy maintsy ameko marary fô ngiahy tony ihany. Ah! Ino volagnina te zany ry ino? Ah! Oh oh oh! Za za ko sena magnino? Oh lekely e! Ary kibonah tô fa commence geda ary fa commence ho hitako a! Ambilaza sary lefika akato, zoky raide bazary akagny. Izy niany zalah mbô vita massage fogna e, milaza hagnano massage azy. Azao ma manokatra varavaragna zany ka. Zah ragna. Aa, tako fa mpangalatra koa nisy teo e. Fa vangoako tsôra by io edy. Za tsy raha misomonga aminjare. Nankôry ma misy problème moa karaha nanao de bonne heure. Eh tsisy problème fa mbola nisy raha hely nampody zah antragno tô. Hitanao edy ragna edy eh. Regniky boka natenenigna za zany reradreraka eo ze nana avy niasa igny andeha hagnano massage nazy ay. Zaza tsisy saina. Madamiko mpagnano zany zokinah fa tsy hainao. Ary magnino anao magnano fisikinagna magnano io mandeha ake? Oaha, andro io boka mafana ke tsy maintsy magnano lamba magnano tô boka nagnino moa izy ka misy problème amina? Oaha. Anah miala kena tinah ô! Anah tsy mba mandinika nefa zokinah vadiko akato! Anah mbola magnano fomba magnano io fô! Oaha, zany moa magnino? Zah ko juste andeha hagnano massage nah fô tsy raha hagnino. Zah oa tsy mila ataonah massage zany! Zokinah avy akeo vao magnano massage zah! Ary anah tsisy tokony hikasihanao ndraiky hidiranao amin'ny efitrano fandriako akato lasiteky! Oaragna, anah lah mbô sarotry tiavigna e! Ary anah mbô tsy tia zah! Zao izy tinao e! Anah io tiako fa tsy le fitiavagna neritreretinah! Fa anah koa tsy tiako anah tsy nambelako nipetraka taminay tato! Fa anao tsy anjarako, zokinao no anjarako. Na tanao aiza moa Léon Paul na tanao aiza. Hitako hono ianareo mibalabala mahazo amin'ny kapozy ery, mandeha jusqu'à amin'ny piste agny. Asa koa koa ny dianareo e. Anà mba mpitraha tsara. Hitanao edy ragnao edy e, ka ty igny baka fa hitanà fa tsy miteraka. Za aminjay mbô hafaka magname taranaka anare. Sa misy problème zany? Za ary zahay kony mbola mitovy fogna e, zahay samby zahay fô kony e. Zaza tsisy saina. Za zany dianao aty andeha hampiditry fakam-pagnahy aminahy ato. Lôsa anao mandeha any tinao. Lôsa anao mandeha fa za tsy te hitandregny raha koragnina zany. Zay izy zay. Ambola zokinao mivôlagna zany aminakahy aty hoe ataovy amy zanako akeo amizay tsika manaranaka. Ary za tsy hagnano zany lasite. Efa vogno zaho hiaritry tsy hiteraka zany. Aleonay manangana zaza hafa. Zay izy zay. Lôsa anao mandeha agny. Aa ary andeha basy za fa mbola hitsaroanà raha volagniko zegny tsy ho ela ragna. Za fa andeha basy. Ary za mbô mangataka aminaragna aza ambarambaraka aty ragna hoe raha natako ty. Ya loso na mandeha mivarotra agny e! Aza mipodipody aminakahy fanindroany igny koa misy fanintelony ambarako katy fô io mblà nare miady agny anavia toravako akato makalefa kôlo mampiditry fakapagnahy ratsy ah! Ataoko ino izy magnan'io reradreraka mabomaboto avy agny ah! Ampiditry aretigny tsy manjary. Hum! Igny nanaovany azy? Andianako moasy, aiza izy tsy maintsy tontôtry fogna izy amin'ny am farany. Igny tsy maintsy miaraka aminahy fogna. Eky e! Izy ka izy avy magnarato eveka agny. Tsy maintsy vôla agnetsiny fogna hazony eveka agny. Ouy tsy ambelako salama. Ambilaza io andeha amin'ny dada cocorico akato mety akato zany ia akato zany sady ekendre tsisy tafitragno bosaka koa tsy nihina azy ambilà konkonky Ody Ody cocorico Ah, misy olo zany cocorico mandroso tompoko ia Eh, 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 kirarona alavo oh, alavo ia dada ambilaza hangala azy Ah, ah, alaivo lambahoany hagny rirefo mm cocorico Tegna dada cocorico zalahy tô eh ary mety masigna hody tô iaho Aloha ka tsy hikoragna zagny magnano firiniko hely anà. Alifaso. Moi dada raha mbô ho haiko zegny niany. Alifaso aza kô tsy masigny niany tsy masigny hody eh kô tsy magnano firin'ny akôhy. Alifaso aza. Moi dada zegny niany raha mbô ho haiko hagnano zany. Ary andraso basy za hagnano azy igny. Cocorico! Hahahaha! Zay! Masigny cocorico niany. Debadeba avy ako nanoro magnamboa haly magnamboa mandry agny ery atsimo agny ery andrefagna navety zagny zafivavy tao nizaha ody masigny oy eh kokoriko misy lalahy tianao akagny kanefa anah tsy tiany efa haiko manao an'io tsy hainah moa dada kokoriko zegny. Ah tegna mafy enah dada he ary tegna marigny zany. Zao izy ataova mahanigny zokinah raha tohagny aody amekenah tô. Humm tsy zokiko nanaovako izy tô faragnako e. Ataovy fogna, ataovy oza. Kokoriko! Masaka ny akoho, masaka ny vary. Ay! Ay! Wala! Tsy ndraiky hifaty eky zokiko hanaovako raha magnantô. Ataovy mahanigny zokinah raha iza. Andana mandeha e! Tao! Hela! Ary zaho basy dada handeha e. Eh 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 le vary fotsiny nakoho tavela le vola boa tô eh kokoriko. Oa tsy eky adignako izy igny te azafady dada e tô tô tsy mahavita azy igny. Ha! Karaha grave ambonimbony hely e ray aligny ariary e tegna marigny. Ah ary tô basy dada tsy magnino zany fa peheko jiaby. He! Tôbika tegna izy aminazy. Ya dada fa mandalo za kôkôriko e! Ie! Ano mety ny hôdina atao e! Zafady! Ya! Tegna mety igny! Veloma anah zafiko vava e! Ny hafa koa, kôfa hagnasina hôdy da atao fogna. Kôkôriko! Ody ato zanako ô! Ody ato! Oa! Mandroso papa! Oa! Salama malôha nare! Salama e, mandehandeha akia i metentera. Ah ya! Akôry alifagna toaka ato? Zaho moa papa lefaka zaho kony mandeha magnano vakansy raha diako tô e! Ary fisikinagna magnanitana an-tragnon'olo akato? Zavo sorte fo hely. Ziko ny papa fa impiry volagniko izy ndriky fisikinagna lamba anazy magnano io e, tsôntsoko kony raha agnano izy tsy ekeo e. Ary loso e marigny moa ravinanto? Loso niasa izy, loso andrano koa nandeha nangala lako. Aa ehe tsara zany e. Ary manakory fiaignanareo akato? Mandeha? Eh ato papa e, tegna mandeha tsara fiaignanay akato ary tegna hitako fa tegna tia zah marigny izy koa tsy hiova e, vola jiaby avy agny mandeha aminaha. Ehe, le raha koragniny fogna zanako araho e, ary anah aza mamalivaly azy, tanàna tsy miteraky, manjary hampisy problème am tokantragnonareo izy koa na mamaly azy. Ah, zay fa zay indehindoky e. Ary ataovy agnatin'ny kapoaka papa e fa zy niany tsy alefako mody fa harivariva akagny koa izy mody amin'ny andro efa manintsinintsy agny fa andro mahamay be tsy alefa mody agny e. Kay iny zoky rontsika tô niany mbola lako megny fogna. Ma, ehe e, zigny ako ndrô karaha ambela fa samborako ho araiky akagny e, zigny vinogny ataontsika kabaka. Ya. Eto amizay oeky baka ampihinanako hody tô niany zoky, atako amy kapila hinanany baka izy tô niany. Ah, izy niany mbô miala megny fogna izy ndraiky vadiagnanazy tô ndraiky mbô tosika fô ninjare rony ragnah tô ndre. Zah mandimby akato. Zah amin'ny karaha pisy mizaha télé ho amin'ny vola aby reto masaiky fa mibohiky aby poketran'i zoky amin'ny vola aby reto avy miasa avy akagny ragnah masaiky mizeky mizeky vola ouii reto tsy amelako salama raha magnano reto ah alou edy zah handoko fa misy anaovako hody tô. Ke ho zah ndraiky zanako. Ke ravinanto akia moa tsy mba magniry hanan-janaka? Ehe, ry tsy nipitrahako taminazy tato ndraiky mbola tsary ndraiky nahazo vava zany, zany mbola tsy nikorokoragna zany fôko izy taminahy fa koragna velogno tegna fôgna zany fô koragnanay ake fa tsy haiky asa mbola ho avy sa tatitateky agny izy vô mikoragna azy io aminahy. Ehe, ziboka soa ihany zanako, raha igny efa nifotopotorigny tsara izy ary efa nagneky koa izy ary efa nambarasiko le situation anah tsy miteraka, atako fa mety tsy andikigna zany izy na hoe tsy haiko na re nanangan-jaza ko moa zany tsy haiko fa atako fa mety tsy ho sarotiny am'zany izy. Hoy zah ndraiky papa e. Aha. Aza hitako papa izy mbô magniry ty hananjany ka zany asa akory eky tany eo amin'izany nefa zah tsy miteraka. Tsotra fô zany zanako, manangagna zaza nareo na koa aho miteraka zandrinahy io andro hafa agny de alainare zany zanany Tarimina re kato. Ma! Tegna mafy marigny kony papa fiaignana tô eh, antegna ze tsy miteraka eh, nefa ndreky sasany akagny amen-jagnahary zanaka, alagna, ha! Mafy marigny kony fiaignana eh. Zeo zah magniry ty ananjanako mahita zanak'olo bazary regny zaho reniny igny mitondra zazamena amignany masaiky mangarankaragna aby kony ranomaso anah papa eh. Ehe, anah zanako aza kivy amizany e, afa zay ny lahatra nanaovan-jagnahary anah, fa izy zany le volagniko aminah zany oza, zandrinahy i miteraky, i koa miteraka alaina re zanany, tarimina re, atsangagna re tanare nina re. Hum papa, tinah kekehy nagnano raha agnanjany, zaza boaka anie viaky andeha miagna zah hitarimy azy, ha, eky rô fagnahy ny zanakah i papa e. Ehe, izy koa managna alahelo aminah izy, tsy maintsy kehiny fô zany. Eh, ha, izy koa mbola teo edy mamako zay zah zay zalah tsy nagnano tô ary tsy nijaly nagnano tô koa papa. Ehe, aza mamafôta mandriky anah zanako fa afa igny anjara zany, lahatra. Ah! Hitako anare ndre sahiragna amin'ny anare mikorokoragna io handry mô mafana. Mbô nagnamboarako jus hely nare citronade tô hagny, aleo nare samy mandraindray verre zoky e ndraiky papa. Ya, tô verre an'i papa de tô verre an'i zoky. Ya, misaotra zanako fa tegna ilaigny tokoa izy toa satria andro mafana. Ah harena io zandriko misy fagnahy ary magnino fôna ke isan'andro egny miadimiady aminahy fô. Papa baka ke sady antsika zoky fa tsy miady manomboko niany tô hagny fa tsisy hadihady zany eke. Ary anah tsy napetraka amin'olo tô mbola magnano adiadina avy antragno avy any fô nandesinao auto anah alefako mody anah o anah amin'ny olo efa volohany ndreky ato mbola maro amin'ny zokinah io fôgna anah koa tsy hipetraka anah o ndesiko mandeha mody hitanah zanako izy koa mamalivaly anah izy toravy mody egny agny zay avekeo ampinaniko tsakotsako fô eky izy. O zah ndreky papa e! Ah raha misy ino koa. Hum sao de zandriky midoko aminahy tô mampiditry fôna am mama kely akagny e. Ah! Zany edy anareo eh! Za aloha tegna atsoriky aminareo ny marigny zanako, za aloha fa tsisy eritreritry amizany malôha hatreto eh! Fa le tanjogna an'ze zany aloha ahatafita anareo fôgna jusque amy farany. Oa! Tô raha nagnino? Nagnino moa nahazo zoky e? Oa! Anà moa nagnino? Oa! Ambilanà raha reto fa vakivaky. Eh ie, niany lafa mbola akato niany hempaka e. Wala he, anà moa nagnino? Ambilanà zo pétrole tô e. Anà moa raha hamono tegna. Nagnino zo tô? Maty laza e. Tô niany fesiky lambahoany e, za tsy mataomatao za zay raiky fô. Maty laokany. Fesiky amy tongotro koboany tô eo izy niany. Oe, za ialao Otina. Oka ty e, miboaha edy anareo mangala raha atao edy. Anaragna malaky eto fa izay ka tokony marary e. Wesh, ino ma raha magnatoy? Tamare. Wesh. Ave tô gaga. Ary ary nagnino ma izy mivandravandra maso be magnan'io? Nagnino ma izy? Tsy haiko ndra nahazo azy teo e. Papa teboka teo zare roa igny teteky papa koa fa lôsy igny tsy haiko raha nahazo azy. Ary nagnino ma izy fehezina lambahoany magnany? Tsy voataoko e, za zay raiky fô tato moa narôhiky e. Oa, tô moa raha nagnino? Katy! Katy! Katy nanino moa anà nanino? Katy, anao moa nagnino anao? Oa zalahy, tô moa raha olo nagnino moa? Nagnino moa izy te nagnino? Izy avy nihinagna kony izy efa nagnan'io e, de tsy haiko raha nahazo azy teo e. Katy! Tsao ma raha olo nagnino? Katy! Za ma tsy haina a? Za ma tsy haina. Eh, tô ma raha nagnino? Zao anaovantsika anazy, andanga lao lamba fehezigny vavany io fa za tsy te hakapokapoky an'io e. Ary tsy ho sempotra izy niany koa ta lamba zany. Atao moa raha na izy io moa nata ino raha nohaniny izy te ino? Izy ireo ne ôkôhy tsy ary ndraiky nisy ino. Atao moa raha nagnino? Aiza la zaza la tsy te raha magnantô e. Ki ki fa ela fa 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 lôsy lavitra baba. Moi fa ela ko nialany teo e. Wa zala tsy sahala zaza la tsara raha nagnantô eky e. Wa zala izy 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 efa fa fa tany taminareo tany raha nagnany. I tsary natany mbola voze fô izy nagnaniko ne na za kony mbô gaga. Ah tô mila dinigny raha magnantô e, ah tô terika am babanagny malôha e, za tsy te raha magnantô i, antragno ake malôha anao za agnatitry azy akagny. Ya. Vaho tady am tany vaho i faritry lambahoany nataonao aminazy io malôha. Ah ah, mahalahelo mpijaly olo tô Za tô managnino e oa. Tô tô ka te hanany fangoko tefaka ka ty oa. Za magnanio, za magnino. Oa. Oa aiza za za kekerina magnany anany tefaka tsofiny tony any. Oa ye! Oa tany malôha izy tany izy malôha izy Tina. Oa ya eh vakekekitra igny raha natao niany e. Niany hempaka igny niany. Tsy ary nahazo taranikanay o ramaso katy toy ambara zany tegna marigny nagnanaovanareo azy. Aa zao izy papa a, ngamba hainao tsara be fa tamin'ny anao taminay tagny zany araka nambaran'i i tinao akoho kabaka anare ta, za tsy ta, za tsy mahay ze raha nitranga ta fa za avy tandranomasigny tonga tao efa izy narôrôhin'i tina tam lambahoany hitako avy eo masonazy mivandravandra be ve mifarimena ranomaso tsy ranomaso mikapokapoka izy avy te lany fagnahy za nandinika hoe ino moa raha nisy tato. Hela be zany Franco e! Sao natana hody zanako io ampakarina vaiavy hafa. Mitandremana fa anah toriky, tegna marigny zany. Za tsy ary nagnano an'izany papa, za anie mba malahelo mahita anazy lasa adala oa e, tsy haiko na ino raha nahazo an'io, tsy haiko na hoe misy dadibenareo agny te hitranga aminazy sagnatria koragna, io tsy haiko. He! Zay zany tadiavina misy tromba zay e! Zay tsisy tromba zany fa io mosavy natana ho azy natonga izy lefaka io. Asa njary nitsy avy natana aminazy tsy hay aby. Za papa tegna tsy haiko raha volaniko aminao e! Za ty tsy magnano hody zany ary fadiako magnanognano raha magnanjany. Matoa izy nalaiko taminao tato noho ny fitiavako azy zany. Za raha malahelo mahita azy magnan'io. Fa aminakahy manokagna malôha zany misy raha mangodagna azy io. Ke za papa tena ateriky aminao tao malôha izy tsy haiko na fitahagna atanao izy fa za tegna tsisy ninina azoko ataoko an'io tegna marigny zany. Ha hein! Vitan'izany moa sy to Franco? Kôfa marary zany zanako alefana aminakahy akagny. Za aloha tsy magneky e, anah mitsabo azy enao, anah vadiny. Za manahy raha namenao azy tagny, ke le zany de tsabo azy. Ary tadidio tsara Franco o, za le raha tantragnonare ta mbola salama tsara izy, mbola tsisy raha nagnino. Avy eka le marary izy de teterina aminakahy akagny, miala tsigny e, indeso aminakahy agny izy, anah mitsabo azy. Aa za papa tsy miditra zany, manjary tsy mahavita velon-tegna anie za ko io mipetraka aminakahy agny e, satria za olo mandeha andrano isan'andro, azovy olo hikarakara anazy aka, ary rahavaviny Tsary tsy mamehimehy lambahoany fa fifeheziny akay afaragnany matintinagna akay am farany. Ke raha tiako koraigny aminao baba, tahama aloha izy, salama tsara izy, zay vao pody za mangala izy. Koa misy vola ilaigny ndraiky, za vogno hanohagna ara-bola makasiky izy. Ah, zao basy izy, tahako zanako to ndesiky, fa raha ohatra ke le haiky ny marigny amin'ny anah nagnano azy, ampandaoviko hotro anao avy eo aravako tokantragnonare roa, zay izy eh. Oa baba, Ino ma mahatonga anà manome tsiny za hoe za nagnahody zanaka io? Fitiavako izy edy nangatahako izy taminao tato. Ino moa tombotsoanakà ndeha hanao azy magnano io? Anona verivery fagnano azy kara io. Aha, tsy haiko zany Franco, asa be vatokelina avy agny namosavy azy io, nagnano hody azy, zany tsara haiky. Harena tsara atsika lala amze to maro vady. Ary tsy haiky aby asa nanivorian'ireo fitagny zanako io na tandria hody izy lasa lefaky, tsy haiky aby zany anie. Ary hitako tsara be o am quartier nareo aketo. Maro olo magneto tokantragno anazy ty solo place-ny. Zany mety namorendreo azy. Ah zany tsisy idirako zany papa eh! Satria za tsy de midoko matetika aketo fa manatitra lako zaho drakaka roa andro eto za midoko aketo efa mipody andrano edy ke tegna tsisy idirako zany e! Mety rahavavy no tokony antonianao mo mahafantatra olo mifampikasokasoka aminazy akeo fa zany tegna tsisy idirako zany malôha fa ake malôha igny zanakao igny fa koa misy vôla ilainao antsôvy zaho Nampitondraso hafatra rahavaviny. Zay fa za andeha malôha. Hay, mbola hifankahita tsika. Anapaka mihevitra ho hitako vita moramora i. Tsy ambelako io, koa tsy hitako ny marigny. Ya, zahay andeha papa e. Oa, ary anah igny mandeha aiza ndraiky? Oa, za andeha hipetraka am ragnaka igny. Anah namako mikarakara zokinah io aketo fa tsy mandeha akagny. Oa, ehe, zipoka halako amzy manjary mampakatra vaiavy hafa ragnaka agny. Ambilà za ndeha agnaramaso azy akagny. Ary ave koa izy mandeha andrano akagny tsisy ampikarakara tragno. Ino ma rarahina za ty na ino? Sa anaty andeha be zokinah igny koa a? Anah mipitrano tragno ato namako. Wa ehe za tô niany handeha fogna papa e za tsy tagnanah tegna marigny zany. Entina andeha fogna anah. Ia papa za handeha. Hein! Misy raha tsy mazava raha tany leroa regny. Tsy maintsy arahiko maso akaiky regny fa tegna Tsikombakomba mitsy zareo roa io. Hitanaragna hoe Iarahantsika mahalala fa zoky igny ma fa marary de magnino mô zah kô tasolo. Anay tegna tsy nanjarin'ologno anay ty na. Neritreretiko de hoe mipetraka aminakahy ato anao rehefa za mandeha an-dranomasina anao miamby tragno ty tsao vakian'olo. Ay moa zany anao magnana saigny ratsy fô anao mipetraka aminay ato io zany. Sao de ary anao namôriko zokinay igny anao. Babanao amizay za forcer-ny nagnano raha tsy manjary magnan'igny. Hum kay zoky kay na mbô mieritreritra za ndeha hamoroko zokiko mô tsy marigny boka zany. Ary ino foana mahatonga anao miady place ny magnanio ino? Tsy mety atsika ko miaraka magnanjany, zokinah mbola miaraka aminah zeo, zay izy zay, anah ko tiako tokony anao tonga de nangatahako tagny, fa matoa za tsy nandeha taminao tagny fa zokinah nisafidiky na de tsy niteraka, misy antony zay. Oaragna ô! Kay tadiavinareo mbô zôvy zegny zaza andihy tariminareo akato ô! Tsy ale zegny mitarimy zanako mba hitariminareo akato toy zay kay mitarimy zanakan'ologno ivelany akagny tariminareo akato mbô zahay samby zahay fogna zany ary diniho tsara ragna ary anandre mahay ho geda fa tsy mahay ho tanora kay na ze tsy hiteraka magnankôry eky. Le fomba indesanao anazy mitsy tina tsy mety ary koragna zany koragnany ndraiky zokinah malôha zay vao matreky aminao le raha zay izy zay. Fa tsy anao misisika magnan'io mi-bonheur magnan'io. Ary raha nataoko ny kajikajy, anao mihitsy namoriko zokinah io anao. Mpamosavy zany anao io antragno ty ato. Azafady aminah ragnao e, izy koa mbola tianao hikoragna aminaha ana, le resaka mpamosavy zagny tegna tsy tiako atà zah zany. Tadiavinah ke zah zety ndeha hamôriky zoky ke anah mbô mipagnahy any amizany fa fitiavako anare tsy miteraka edy mahatonga zah mi-insiste mivôlagna zany aminah ary tsy tiako koa tokantragnonare ho ravagna amin'ize zany. Anontaniako ary anao, aretigna avy aiza ary nahazo ny zokinao igny aretigna avy aiza? Ke igny ka fa tondroko andrinazy igny, olo lefaka igny, igny nefa anjaranazy lefaka igny e, mety fa anjarana nazony avy amy Zagnahary avy agny ny fahagna io e. Aza manome tsiny Zagnahary eo anao, vehivavy tsisy fagnahy maty anah io. Koa magnanio toe-tsaigna anao miala aminah ato anao tinao, anao mba neritreretiko ho namagna miaraka mipetraka normal ndraiky, zany vavavavanao zany. Anao tokony tsy nagnaraka za teto fa tokony mipetraka tam babana tagnana miaraka mitaiza zokinareo igny anao. Zay izy zay. Za ragna tsy hiala akato e! Sao de na mampitriky vaiavy hafa akato hangala place ny zoky ake, tsy possible aminahy zany e, zah tsy hiala akato, samby akato fô tsika roa. Lendek ragna zah fô magnano solon'ny zokiky akato toy zay olo hafa ivelany akagny. Za tsy tiako mafimafy loha anay ty nao. Tsy mety nintsika tsy mety tsy regninao moa zay zany. Za tsy te hagnano zany aminao. Zay izy zay. Impiry ampody am lohanao moa raha zay zany vao hinoanao. Hitanaragna, nanja ataompodinao aminahy raha volagninazy zegny fa zah tsy hiala akato, ary zah hitanah efa commence bikibo zahi. Magnino? Efa izy zany. Bikibonjovy anah an! Bikibonjovy anah. Bikibonah ke, bikibonjovy koa. Eh! Tia tegna enaizako anah fa tegna mivadika atidoha anah. Za ndraiky niaraka taminah leran'ino? Na nioriko na tsara natako na nioriko anah. Ehe, mifankafankahita ke de bikibo. He! Ataovy mibontsika kely baka kibonao. Alaiko baraka am babanao agny ianao. Anao bikobon'i Ry Léopold ndraiky fatifatin'ny tovolahy am quartier nareo akagny ke zany kilifanao. Aiza andesindesigna aminah adalagna anao ty nao. Haiko boko programme anao tegna haiky. Hitanaragna hoe na tiana na halana fa kibo tô tsy maintsy forceky nihina ary tanana ary tsy afaka mialana aminazy tô fa zah fantragnona. Aretsika roa, tragno araiky akato, fiaraha-monigny jiaby efa mahita, olo jiaby am la quartier reto fa tsisy tsy mahay antsika. Sady tsapeboka kibon'i mama nefa deux mois izy ato papa. Ino? Vehivavy tsisy saigny. Ssy. Kapokapoka fahata. Anah meko tefaka anah sy ka volagniko aminah zany tinao. Aiza pôdipôdy aminah ka mitsapatsapa kibonah zany. Sa tianah zagny papako handamigny antsika akato? Haiky aminao, volagno môramôra am papako akagny za hisolo place-n'i Katy. Ha! Hitantsika eo zany. Zay ray afa-baraka voalohany amintsika roa, na za na anao. Zay izy zay. Akia anao an-tragno akeo. Misy raha miala an-tragno akato, mahita raharaha aminahy anao. Matohisa chérie fa tsisy olo hamaky tragnontsika zany ake. Sady fiagna moa na chérie havy e. Seriserie nanino akia. Hitanà tsara raha anaovako anà za mipody avy an-dranomasigny avy agny. Zay za andeha za. Oa chérie stop donc tsisy bisou hely. Ndana manao bisou amin'ny akoho ake. Tapitra. Sady tsy maintsy mbola hipody amin'ny dada cocorico agny za angala hody andimiako igny za. Tsy hainy tsara boka za. Ary mafy hodin'i dada cocorico igny. Lasa lefaka mitsy zoky takitra hody haa mafy marigny. Ode, ô dada kokoriko. Nimpody mbola zafiko Ala kiraro. Ia. Nagnino moa zoky natana lefaka? Koa tsy lefaka izy tsy ela ta. Ary anah sasy place tako anao. Anazeo sady azonah place zokinah lefaka. Azonah vola jiaby. Mbola ino koa problème? Ha ino? Mbola zah koa. Koragna magnaraka zafiko vavy e. Hitanao e dada kokoriko edy e! Zah kany nahazo place fa lehilahy hikaza lah tsy tia zaho e! Zany tsy problème zany, avadibadiky ny moasy, ataovy hely feno akoho e, avetsika magnodognodigny moasy tao ato. Oa dada fa commence tsy ho vitako e, zy moa isaka hidriky akato zay hagnano feon'ny akoho zany fogna. Ha! Za boka mandadadadany kokoriko zah zagny, koa tsy magnan'io tsy masigny hody, mazava? Ary koa mbola mosy aketo fogna tsisy masimasigny dada kokoriko zegny, aiza? He! Kokoriko! Ya basy dada andraso za hagnano azy. Kokoriko! Hahahaha! He! Kokoriko! Na de zagny ndraiky antsika tsy mihinagna akôho, attention le poulet, akôho dikan'izagny, tsy hoanigny. Zany! Aa ya e, ty tandremagna zany manomboko laninany zany te tsara heky e! Wouh! Hein! Averina sy ny lalahy. Efa nagnakoboka nahita. Akoho sambalahy ndesina atao avakeo ndraiky menamena volony. Angalagna fadin'ny raha io. Zagny. Mazava aminao? Ya dada fa tavole tegna masigna e, tavole tegna itiavan'i zaha. Ampiasa lovantsika azy. Kokoriko! Agny ery atsimo, andrefa agnivon-tany, navety costaud, demoseodenazy. Tokony efa hanitra. Eh, ana zay avake mangala rano tsindriky vomborogno, ndraiky mangala tsy tafôtry hely ndraiky ravimanga atana amy raha hoaniny koa rano tsindriky vomborogno. Isaka maraindraigny tsy miseky zy koa ana, koa tsy miseky zy tsy masigny dena koa eh, tsy masigny. Mazava? Ehe, azonogno zegny dada e, tsy maintsy hatà zegny. Tegna hazonao antoko ma tegna tiany za ve dada? Ah, ana koa tsy mitandrigny, mety mbola tsy tiany anao. Mila tandremagna raha jiaby novolaniko teo igny. Tsy mila mahita mena rondro mena koa anako fa harivariva. Mazava? Ala, karakôry fô dada atao ataony hamelon-tegna tsy hahita rondro mena zay tsy hiboaka feky. Koa fa harivariva, mifahantragno, mifahantragno. Alamo sy tovadin-zimo ana. Oa zalahy e. Kay ho za dada e. Kay aretigny zoky ma mety ho sitragna zany? Haha! Poaka ndraiky. Feno akoho araiky fô afahafaka aretigny vaiavy io. Heky manao an'io. Za nge nagnano io mbarako anao e. Raha atako heky mangala azy. Kô olo-kafa ndraiky tsy mahafoka azy. Na teto moa seza be re na sisika andafy agny. Dadalahy kokoriko fa mahavita i. Mazava aminao. Sady fagnanazy tegny mbarako anao. Ataoko agnaty sajoa rô mbola tsy lefaka igny. Le lefaka io agnaty lapoaly rô igny. Dikan'izagny heky magnampody jus aminazy igny. Le lefaka ampodiko agnaty sajoa le misy fagnahy ampodiko agnaty lapoaly. Mazava aminà zagny. Zany! Kay fagnahin'ny lapoaly zegny izy mizoky akagny igny. Mazava ho azy. Kokoriko! Mihina raha endasina izy magnano io fa tension anao an! Tension! Zegny dada i. Ah, ary za basy mandalo dada edy e. Ooh! Vary fotsiny akoho tavela. Malaky magnadigna ana zagny ry tovovavy an! Ya, zato ndraiky misy dada fa ray aligny e. Eh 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 eh, misy raha tavela. Feon'akoho. Ya, ateriko izy amaregny dada. Kokoriko! Izy ity maloso. He, velogno kognany e. Kokoriko! Ambadika ka kognany e. Giahany koa betsa rony ihany. Oa zalah, tsy mety sitrana ka ty to, afa tête tsy nitongoasana, firy moa sa efa voatety zay, tsy mety sitrana. Ary izy amin'io mahagaga zaho hanigny tsy hohaniny fa nefa ndraiky raha endasigny tiany hohanigny eh lako regny endasina vetivety lany fa vary ndraiky tsy hohaniny ino loatra raha magnantoa eh za rô tegna lany haiko za zany fa tegna tsy haiko raha atako zany ndesiko aiza izy toa mba ho sitrana. Kokogno tragnon'i babanao e! Oa zah boka k'aza atositosiky magnani. Ananena ilay kibaraka foana amin'ny kibo be nahy io. Taiza nakezaha tanao nanana omby io? Anao kine miarakaraka amin'ny mabota avy agny ve forcena nanao an'io za? Ody, ody papa! Ah ya, mandroso e, mandroso fa tsy midy tragno io. Nafanafana koragna nareo tan-tokotany ta igny? Mbola tsara papa. Ya, mbola tsara. Ah salama papa. Ya, salama vinanto. Zay. Ya, ny antodianay io papa tsisy kabary lava. Ah, i raha misy ino? Mitsangana ndraiky de anatinao karaha geda kibonay. Eh eh ry papa koa ze niany a ino ndraiky raha hitanare geda kendreo izy i i. Humm be kibo ana zaza to raha be kibon-jôro. Zany indrindra papa raha dianay ho aketo ze ho aminay satria misy olo milefa didy baka. Hein! Tsisy milefa didy zany. Azôvy? Gadrako. Ya, zao izy papa a, hita moa zany Katy efa marary. Sady tsy niteraka izy an, very fagnahy mbola velogno. Adala zany. Zandriny ty nipetraka tao, taminah ta zany. Nataoko mpiamby tragno izy. Zay ny asany tao mpiamby tragno. Tampotampoka eo izy nivôlagna taminah fa hoe bikibo. Ka noho izany baba, ateriky aminao tô koa raiky tô fa bikibon'ôlo avy avy agny e! Tsy haiko ôlo na bikibo azy fa antony ao izy. Hum! Azovy nampikibo anatinao, mandany olona azahoanao azy anao. Olona bikibo zany e papa izy efa marigny zah io e. Manakory tsara? Moramora vavanao tinao o! Azovy nampikibo anao azovy! Hazona tam fatifatin'ny lalàna tany kezako forcena nampikibo io! Zaza tsisy jery enao. Hein! Aiza ny namenareo ody mahery vaika ka tigny mba iarahanare roa. Loso nareo fa tsisy manjary are roa i. Miala agnaty tragnoko ato. Tarignesy malôha raha volagniko papa a! Zanakanao mihitsy no nifosotra amin'ity raharaha ty. Izy kine niaraka tamin'olo tagny nanakorontana tokantragnonay. Io tsy ninakahy zany kibony io papa. Eh Franco eh Franco Nathan lefaka zokiky avekeo amizegny zah bikibo zah hialana koa tsy marigny zany. Zao izy Franco ô, raha tena hilamigna antsika, tarminy azonareo, loso re mandeha agny, ary zanako tô voatsapoko tô n'inon'inona raha atanare, tsy maintsy voatsapoko i. Sarotra aminakahy hitarimy raha tsy ninahy, fa nefa ndraiky raha forcer-nao ninakahy raha io, zao anaovantsika anazy, demain n'est pas loin, dikan'izay de zao, tsy maintsy mbola ho takaka foagna ny tegna marigny amy raha io. Ho teraka io ary io tsy hijanogno mandrakizay anki agnaty kibony akà zaza io. Koa miboaka zaza io tsy tôrotry zaha, ateriky aminà akeo tegna miala tsiny baba e! Ya, amizany koa tsika mifankahita, aminjany koa izy alaiko baraka koa izy raha ohatra navandy izy, loso amizay re mandeha, matoa raha tomotomoniny anah nagnano zio. Eny ary, andeha zay baba, ka veloma vetivety malôha anao, fa mafiregny za foana aloha, vadiko lefaka akao, fefifehezina an-tragno akao izy, Tsy magnino. Misy vola ndraiky tô apetrako aminao, vola 500 izy tô karakaranao izy. Zay fa za andeha. Za tsy mila vola tô. Ndeso tô karakarana raiky le bikibo igny. Oa zalah. Ya, tsy magnino andeha zany zahay papa. Oa Franco, za kara ningana. Ataoko lody araiky efa tagny niditra tato e, hiboaka aminjay za ngana. Ary za amin'ny fa mavesatra za minday kibo-nahy tô. Za amin'ny fa tia tolotologno anah. Tsisy jery maty anao. Ataoko mahita za na manomboka zao isaka volaiko aminah zany. Za mpitariminao raha tsy ninahy za. Tô ninahy Franco ô, na manakory na manakory fa nihinahy izy tô. Hitantsika ny marina. Za amin'io olo tsary niaraka taminao na nindraiky aza na nioriko anao tsary natako. Na mahita nifinao feno fely-mahoga efa mafarikoriko za. Zay izay. Mahita raharaha aminakahy anao. Eh, na tsy tiana afaka aza popohigny e, fangalako dommage na chérie e, eritrereto tsara. Haiko ndraiky izy tô tsy nihina franco moa, tô ataoko nihina fogna. Satria boka na tegna tiako marigny ary niriko koa toeragna zokiko tô amy tokantragnonazy tô. De zay. Hein, de mihevitra baka anah zany fa resy zany za. Hein, ho hitantsika izy. Anah mieritreritra tsy ho tsy hiboaka ny marigny. Miboaka foana ny marigny io ary tsy zakanao hiboahany ty. Amizany koa za mizaha hevitry Franco ô. Mantsitsika ampangino zanakanao e! Za tegna fa tsy tety ndraiky tomagny zazamena mihitsy za io. Vola k'efa lany nikarakaranao an'io, nitirahanao. Avy eo mbola mitomtomagny an-tragno akato koa io. Amin'io tsisy itovizagna aminah mihitsy zaza io amin'io. Asa zanaka zovy io? Ary torotry Léopold raha io. Oa Franco ô, za laza tamignany za kony malemy e! Sady zaza tô atsanganareo ndreky katy. Ary baban'izy tô fa tsy haiko tany misy, tsy haiko feky tany nimboanjare fa tsy amin'ny antsohihy tô. Za aiza adalainao Tinah a! Babanao teo fa nitelefoneko fa ho avy izy andeha hijery sort an'i zaza io. Za lalahy mahintigny makoah. I zaza i ndreo tsisy fitovizany aminakahy hely aby. Dikan'izay i tsy ninaha io, afa-baraka foana ndraiky ty. Torotry Léon Paul, ary Léon Paul hain'i babanao. Zay izy zay. Wala he za laha za magnan'io ô! Sady Léon Paul zay fa nanambady zegny izy akagny. Sady izy tô boka kô misy faharoa netsika nintsika roa. Fa le voalohany tô ze mbola nihin'i Léon Paul. Zao izy Tinah an! Ny marina anie efa regny sofiko jiaby e! Fa babanao tsy mino. Asa nahono zany? Raha jiaby nikoragnina jiaby ty zay volagno am babanao. Koa volagnanao am babanah zany e za mahay na malahelo anao zaho na tsy malahelo anah za. Raha malahelo anao moa zaho mety alaiko foana anao tariminay ny zaza de mahazo place tsaratsara anao. Fa le za vandivandiana hosihosenao am raha tsy ataoko zany mampalahelo za amin'ny babanao zay. Ody e! Ody! Ampangino malôha zaza io e, amenono zaza io fa za ampandroso baba an-tokotany agny zany. Ah mangina mama ah mama igny nono ah mama. Mandroso baba. Ya misaotra. Salama malôha vinanto. Ya salama tompoko. Mipetrapetraha tonga de midira midira ka midira ato mihitsy anao fa tsy maninona. Ah ya misaotra betsaka ah. Ke akory antsika ato? Eh tsara fogna. Oa, teraka marigny moa izy toy? Akory anao zanaka? Ato, salama tsara fô zay ho ato papa. Lalahy sa vaiavy e? Eh izy ato lehilahy e. Ah, na zafilahy zany ke. Tegna tsara. Ya, tonga za io e hagnantogno antsonare. Sady mamangy koa. Tsara loatra fa tongavanao papa. Ke zao izy ein, miala tsiny aminao za papa raha ohatra ka nandefitra hatrizay hatrizay ka tsy maintsy hivolagna za androany. Tsy azoko. Azonao izy androany. Mivolagna anao tinao raha jiaby nivolagninà teo ataovy regniny babanao. Zao izy papa e, izy tegny baka nivolagna za de natako nihiny franco raha tô, izy tô tsy nihina azy fa nihiny Léopold, fa noho ny fitiavako franco zagny nanaovako hoe natako forcer izy hoe tsy maintsy ho zanany izy tô satria tsisy olo hamelogno izy tô eky izy kô tsy izy. Hein! Rasiko tsara zany anah nalefaka zokinah igny zany satria aho anatin'ny dimby place-nah zany nata nalefaka izy sady efa azoko orogno nentinao e falaigna zokinah tantragno tagny taminareo reo mbola nitarimiky ta halanah mitsy zokinah igny izy zany zay nasehonao nata nalefaka izy mba andobazana place-nazy anah aloha tegna tsy mandinika e vita nanagna an'igny zokinah nanimba tokantragno anazy avy eo misy tsy miteraka fogna anah tegna tsy manjary fagnahy anatina Ary mpamosavy koa, za tsy mahatarimy anah manomboko niany, ary loatra anah mandeha mirenireny akagny rerony zanakah io, fa za tsy mahavita aminao. Hein! Zay vao mazava aminao amizay ny marina papa a! Zareo mirahavavy ihany mifamôriky tato, ary io zaza io tsy ninakah zany mitsy, raha mizaha anah papa tsisy itovizana aminakah mitsy io zaza io. Andraso javako saoran'ny zaza to kao humm ah! Tegna saoran'i Léon Paul zalahy eh! Tsisy very aminazy! Anah aloha tegna tsy nanjary anatinao eh! Vitanah ny agnaranagnana igny! Oa papa, mifona zaho papa, ary zah zeto papa handeha haiza zah olo malemy ke handeha haiza zah, ary Léopold volagninare zegny izy efa nanambady a Diego kagny zah zeto miteraka handeha haiza zah. Zah tsy mandray fifonagna anah zany Tinah, koa tsy raha voampodinah fagna ny zokinah akagny lefaka igny, Ary anah koa tsy zany tititeky rerony ny zanakah io, are roa. Kay zah baka papa mbola malemy, mbola tsy afaka handeha am tany lavitry, am tany nandrabezako hody namezako azy igny, ziboka lavitry. Hitanah raha tanah zany tina, avy am fialogna fogna amorena zokinah nahatonga izy lefaka igny, anah tegna tia tegna anah, ary tsoriko tsara be aminah tina o, Za tsy taremy am-pognosavy zany. Tsoa za ndraiky vorenako aho ka maty koa za aveke. Nefa andeha za. Mila mipoty fogna ny zokinao mandrapiavian'ny zoma. Koa tsy zany, mahita tohiny aminakahy na. Oa papa, andraso malôha za hikoragna aminà. Oa papa! Papa! Oa papa! Anà iza mitabataba eo anao e! Efa lôso izy! Tsoriko aminao koa fa za tsy mitarimy mpamosavy koa zaho! Matanjatsanjaka anao, lôsoko anao mandeha! Za tsy mitarimy anao za sakafo volagniko aminà zany! Ndeso zazamena io mandeha mianatra am babanao agny makalefa kôlogno anao za zao fa tsy mahavavy aminao koa zaza io. Eh! Za tô zala hamono tegna feky eh! Tsy baban-tegna mankaty ahoan-tegna, tsy ragnan-tegna ipitrahagna akato koa, tsisy varany velogno feky hegninahy zany eh, tariminare feky zanako. Oh, hazanako mangina mama. Ah, papa. Ody? Ody papa. Ya, hainao toko anao ndraiky zazamena anah io. Ino ma ty raha navolaniko taminah? Za tsy mitaremy am-pognosavo za. Losa anah mandeha agny e, ino koa marodena aminakahy tô? Oa papa, ampandrosoa ny tragno ankendriky za fa misy raha diako zahy. Volagno aketo raha volagninah tsy mahazo miditra an-tragno. Zahy papa andeha hagnampody fagnahin'i zoky te lefaka igny de ninday fanafody fagnampodianagna fagnahinazy zaha. Aa koa tsy za nanagna tegna tsy nampandrosoiko an-tragno mitsy fa za tegna fa tsy matoky kone. Ya, de ataovy agnatin'ny rano boka raha tô hampigiaho azy papa. Io tsy migiaka rano io fa raha vao hendry fô raha tian'zay raha endasina. Aa ary ataovy agnatin'ny firiry basy izy io e. Aa zay ataoko mety, andraso ao. Ameo azy aminjay boka zina mampihinagna azy. Tô boka hoano firiry tô, hum asitrihagna anaty vavanaka azy, hum hoano. Aza fory edy zioanao akagny jiaby. Mama! Mama! Mama koa! Mama! Moramora baka wa. Wa mama! Alaiza wa. Wa! Nagnino moa tongotro anah za karaha fihezinare? Wa rereta hogno! Nagnino moa za fihezigny? Wa! Nipody moa na. Wa papa! He vadiko! He Franco! Ia! Iza an-tragnonare akagny vadinà zany eh? Wa papa nagnino moa zah nambela nare ndesin'olo maro be zay tagnaty ala am tany maiziky fifezinjare tagnana ndriky tongotronah tagny nijaly zah tagny papa eh. Mifona zoky eh, satria avy taminah natonga anah lefaka nagnanite igny. Moa zah te mandriky lefaka? Wa papa tsy efa nagnary sikigny eky zah lefaka zany te. Ehe, anah zanako tsy nareo tady Tegna nagnary sikigny eran'ny tanagna jiaby tô eh! Fa io moa zany isaoragna Zagnahary anah mbola tsy nagnary sikigny zay. Koa tsy zany aloha tegna nagnala baraka eh! Izy koa raha nahazo anah teo tegna lafo eh! Tegna lefaka kony anao eh! Tsisy raha azonao onogno. Nirodogno. Oa, mitsangana anah zandriko fa aza mandongoalitry aminah oa. Mitsangana. Ia zoky, tegna mifona eh! Avy amin'ny fitiavan-tegnan'ny zandrinah fô nahatonga izy namoriky anah io, izy tsy solo place-nah, zany fô nahatonga raha jiaby. Oa, zany e! Ah! Oa, ary moa zany kanjo zazamena e! Ehe, zanako izy tô zoky e! Zay, anazeo mandiana, za tsy matoky anao iky, ary anah koa katy, tandremo atokitoky azy tsy ampisaviana ike koa, sao amena anah ko le mafimafinle tena azonao iny, maty ike anao e! Oala, zany izy io e, tegna tsy raha azoko onogno kony e, tena marigny. Ma, ary za papa handeha hody mivadika k'ange ze hitanà tena mahatsiaro azy. Ya, mandiana zanako de vondre tokatragno. Hitanà zoky ambeso za handeha e, zanako i ambelako ok. Andeha Mona. Ehe, za handeha fô. Tina, ndesy zanakà io e. Ehe, mbla hoe fô malôha zio e, za fa izy e. Ndesy miaraka aminà zanakà tô. Tina! Oa Tina! Ndosy fô zalahy e. Ambilao agny fô k'izy papa e fa tarimiky zaza e. Sady mbô mety ho ravoravo koa ramose eky am fisian'ny zaza e hagnitarmine ô ka mbô misy zaza mitomoagny antragnonay. Ha! Ehe, enga anie moa izy mba ho ravoravo marigny fa ny ataorako aminazy baka izy tsy tarimy raha magnani. Iny e tsy zanany e! Ya, tsy hoe mamoa fota-mandry za ka ty, ary za tsisy falaignako nataoko taminao fa avy amin'ny fialonana Nataon'ny zandrinao no nampisaviany anao. Lasa adala anao teo. Ny fihezinay teo tamin'ny tongotr'i Koboany no nivoariko natany anao no natonga zany raha jiaby zegny. Zeo moa anao hitako mitondra zazamena io tsy maninona. Tarimitsika io. Tsy avonika anao ka ty fa tamin'ny anao mbola tsy lasa adala teo nanjengy za angôvo jiaby zandrinao. Aila aila, anao mivarotra bazary be agny, izy mangalatra mandeha aty. Agnano massage za zany izy e, andeha hoandry hiaraka aminakahy zany izy e, magnaraka za jusqu'à tafiagna akagny izy. Nefa ndraiky, zany tsy natako nampirafesako anao. Za tsy azony amizany toetra ratsiny zany. Fa vao maika nitiavako anao zany ka ty. Satria problème anao io efa hitako. Ary tsy navaonina za io problème io. Fa aloka za hanambady anao Efa nambaranao ary namafisin'ny babanao taminakahy igny raha igny fa hoe efa tsy miteraka tsony ianao. Nidirako le izy satria tiako anao. Zaza zany azo atsangana ka noho izany tsy niroboka tamin'ny fakam-panahy noentin'ny zandrinao za fa vao maika nampitomboiko fitiavako anao. Zay moa zany nipody amin'ny loha ny fagnahinao tonga olombelona anao. Minenagna tsara manjary atokisana. Ka dikan'izay vadiko, fitarimigny havagna magnan'igny tsy atatsika eky. Ke za saika anontany anao hoe asa aiza zandrinao amizao? Mafy lany taminay takony reo tena hafahafa be hoe taminay sy papa ta eh azy moa apetrako ok zanako io eh fa za handeha haloka anao izy za higny nieritreritra izy igny andeha atô ke tsy haiko amindray ny tany misy azy amindreo i izy avy amindray nivolaniko tam papa ndesiko foky zaza atô hoe tarimine okagny ia ndesiko izy sy papa avy ndesiko eto. Zany eh atsika moa efa tsy niteraka lasteo ke tarimitsika zanaka ny rahavavinao io. Ary tsy avonika anao fa baban'ny zaza io zany Léon Paul zany. Tsy haiko nandeha nanambady a Degoany koa io Léon Paul io efa tsy hay tany misy. Ka ehe. Nahazo antsika e! Te hilomano navarigny an-drano zegny ke ano velogno soamatsara ny zaza, za koa moa hiezaka hikarakara ary hanampy anao amin'izy io, tsy ambelako ho latsa-tokagna anao hitaiza io zaza io. Eh! Izy toa ndreboka karaha misy taratasy tô, asa donko tô doko agnaragna tian'ny reniny apetaka amin'izy tô ka. Lasa koa ny vakiko, Rabotity Léon Paul Joro. Zovy? Zany io misoratra amin'ny taratasiko e. Wa! Mbola i Rabotity? Draso edy, io e! Rabotity Léon Paul Joro. Ke hitazomintsika amin'izany fô zany agnaragny zaza tô, zany raha tsy pario eh. Aha! I Rabotity io esory agny fa malany hanigny loatra io sagnatria koragna manjary malaza ratsy amin'ny tanàna eto koa io. Ary Léon Paul zany koa agnaragna iadiny, ata Léon Paul zany koa agnarany? Alagna koa Léon Paul io. Ary zao vao tavela. Aleo ataontsika franchise. Aô, ia zandriko mbola pare. Aleo ataontsika franchise. Zay. Zay fa za andeha hivarotra a bazary be akagny malôha e, anà mbola tsy mahazo mandehandeha a, anà mandoky, za andeha hivarotro lako maro be re malôha. Ah, ia, aza andeha ela loatra edy fa zay mbola andeha hividy biberon zaza tony pharmacie okagny e. Ia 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 ia. Mitomagny e fô izy tony any. Ia ia ia, zay. Ode! Ode! Zany zany papa mangongongongo zany fa sokafanao marikitry varavaragna eo. Wa, mandroso papa. Raha misy ino andro matragna be io eh? Karaha semposempotra. Raha misy ino agny papa? Amenareo rano malôha za fa tegna ty giaka e. Zany e. Ndraso ndraso angalako rano la glace eto anao fa misy rano la glace eto. Oa papa raha misy ino moa tagny e? Ya, tô ranonao papa e. Ya, giagna malôha tô raha. Raharaha zalahy igny e. Izay. Raha misy ino makagny e? Karaha mahatsagna dignerigny avy eo semposempotra avy agny. Tegna loza izy mivady e. Loza? Namono tegna tinao e. Nagnino papa? Ino tsara raha volagninao papa? Izany oza namono tegna tinao e, tegna maty. Maty? Ke aiza razana amizay ho aiza? Fa amin'ny biraon'ny fokontany arô izy zay. Andeha hangala azy antsika e, zany izy diako aminareo zeo e. Ha zalah! Nefa za zeo tsika andeha hijotso andrano mihitsy za zeo. Namono tegna nagnino moa izy papa? Ehe, nagnanton-tegna zany izy tarô tam vodimanga be tarô hitan'ologno. Ha zalah! Raharaha koa raha karaha zany. Ela he, nagnino moa izy nanapatapaka fahatany am raha magnanjany? Famoagna tegna zany moa mbô vahaolagna am fiainagna? Aha, za aloha mandinika zay zavatra zay efa tsy hitany tsony asiany aigny anazy. Enjehin'ny eritreritra izy amin'ny ratsy nataony. Ny baban'ny zanany izay nianteherany moa nilefa didy nandeha nanambady an-degoany. Dia ni-forcer-ny ho zanako manokagna io zaza io. Nitady hevitra mafy izy ady ary nitady hevitra ratsy ihany koa mba hafany mangala io place io mba hagnano baban'ny zanany forcer zaho. Nefa moa zany ratsika malala baraka nisy. Ary samby namoaka vava moa tsika papa fa natao titre mpamosavy izy ary tsy nisy natoky azy tsony antsika mianaka ka nisafidy handeha izy, izy handeha io moa handeha aiza? Tsy vola ariary tsy vola arivo tagnaty paosiny de voatery nandeha nirenireny izy ka niafara tamin'ny famonoan-tegna angamba zany ny vahaolana hitany fa mety nefa moa zany raha natao indray mijery sy nifakafakaina tsotra le raha tsy misy vahaolana hita ny famonoan-tegna ka za baba latsa-dranomaso ary malahelo amin'ny tantaram-piainana sy tantaram-pitiavana nilalovan'i Ragnako hely igny. Nefa moa zany tsy nataony tam-piheverana le izy. Nefa raha nandinika kely foagna izy baba tamin'ny raha nataony jiaby zay, tsy tokony niafara tamin'igny le raharaha. Tokony nataony tam-pilaminana sy tamin'ny tenerana taminay sy Katy. De nilamina tsara le raha. Nefa moa zany an, nindesiny hafetsena sy fitiavan-tena le raha. Ehe, raha noraraka an-tany zigny vinantolahy. Afa tsisy azontsika atao fa aleo zany antsika raisintsika antagna zany rabenazy de alevignitsika zay avao kny azontsika ata tsisy eky. Eh antragno malou anao Katy eh fa zay andeha ngala razana ny rahavavinao zany de afatrafatra foana zany Katy eh aiza mitana alahelo aminazy na de nanao ratsy anao aza izy tahaka an'izany koa moa tenako za tsy mitana alahelo aminazy efa zay ny anjara sy lahatra fa alevina antsika ny maty. Ah! Ia ato fô zandriko zaza tô niany tsisy tany imbagna zay tsy raha mbô mandeha mam tsy raha mbô manjary mandeha mamonjy io akagny amy zazamena tô hagny zahay ato fô zaheo e! Ary ambarako anah ko papa tezaiko tsara tô zanany tô hagny fa satria tô solon'izy miaigny ambonin'ny tany aketo ary tegna tezaiko tezaiko mitovy amy zanako naterako. Ah ya, tegna tsara zany zanako. Tegna saoragna moa zany nareo tsy nitagna alahelo aminazy ary saoragna koa zany nareo hitarimy zanany. Tegna tezainareo tsara zany zaza io fa izy zany solony, solon-dreniny ambonin'ny tany eto io zaza io. Zay, nda tsika ravinanto andeha hamonjy razana eh. Ya, zay, andeha zay ramamany eh. Ya.